Ok, ok. Bon, falsrap tsika androany satria efa nanoko avy nabety a. Jerevantsika fotsiny fa ny délégation chinoise io a, vice ministre mihitsy ny tonga eto a, dia voalohany olona hoe dimy fotsiny zareo nitsaka ho avy, kanefa ny androany a mivadika valo ambin'ny folo a, dia ho maly alina mivadika dimy amby roapolo. Tonga ao a misy compagnie aérienne satria tianao ligne directe koa zareo mankaty amintsika. Tonga ao a misy investisseur, tonga ao ihany koa ny olona zay tonga de andefa touriste akaty amintsika ary touriste mahafinaritra fa tsy hoe anao zavatra sanatria tsy mety. Tonga ao ihany koa entiny ao a ny agence de voyage sy ny tour opérateur. Donc zany a événement goavana be ty a zareo ny invité d'honneur an'ity salon ty a zava-dehibe zany a amin'ny taona ho avy indray a tsika mana invité d'honneur dia ny Afrique du Sud. Kasorana zareo amin'ny office de tourisme miaraka amin'ny hôtely rehetra eto Madagasikara zay mandray ihany koa le jikotoro a amananjatony a ny olona tonga eto amintsika zay mianatra mivarotra ny Madagasikara any velany. Dia nataony teneniko taminareo teo fa mbola mitohy ny fiakaranisan'ny fizahantany eto Madagasikara satria ny volana janoary, fevrier, mars dia miakatra folo isanjato mihoatra ny tany to malasa. Tamin'ny taona lasa tsika efa roapolo isanjato a, zao tsika mbola miakatra folo isanjato ary azadino fa tamin'ny taona lasa de nitondra vola 750 million dollars ho an'ny firenena malagasy ny fizahantany a, ary tamin'ny 2015 500 million dollars zany hoe miakatra isantaona nahazo 200 million dollars mihoatran'izay tsika tamin'ny taona lasa. Ary amin'ity 2017 tya dia araky ny fahitantsika azy a dia mety taona tafiditra anatin'ny tantara satria mbola tsy misy isan'olona marobe tako zao a ny tonga eto Madagasikara. Sorana zareo a monsieur le vice ministre de Chine, thank you very much for being here and we appreciate that you are coming with a big delegation and you know Madagascar is waiting for more Chinese people here and we should respect your amin'ity taona ity raha tsisy sampona dia tokony mahita 350 000 atsika satria atsika nahazo croiseriste vaovao sambo anakiroa vaovao a zay ho aveto manomboka oktobra izy tonga eto ka hatramin'ny volana mars. Dia mbola tsisy zany sambo touriste de croiseriste mihoatrany zao ny azotsika teto Madagasikara tanatin'ny tantaran'ny Madagasikara. Anisany hoe tiny